Mbola ao anatin'ny fahafahana mifampitotro am-bavaka isika, koa asaiko ary ianao fa hiara-manatanteraka izany isika izao. Rainay tsara indrindra izay any an-danitra ô, velom-pisaorana Anao izahay mbola afaka miombona amin'izao vavaka tanterahana izao. Tsy mitsahatra izahay mangataka ny famelan-keloka avy Aminao, anananay antoka fa mandray izao vavaka izay tononina izao ihany koa Ianao. Ny namanay Andriama izay. Mangataka manokana izany fahatsapana famelan-keloka izany. Tompo malala ô, aoka ny asan'ny Fananao Masina ahafahany mahita famaivamaivanana satria raha mahatsapa izy fa nanao fahadisoana ka miaiky ny helony dia manome toky Ianao fa mamela izany fahadisoana izany. Toy izany ihany koa no hitondrany eo anatrehanao ny fikasana tsara izay azonay antoka fa Ianao ihany no manolotra izany. Koa tanteraho amin'ny mpanomponao izany, ary mba hifandanja anie ny fiainana ara-nofo sy ara-panahy. Eo amin'ny sehatra fahasalamana ihany koa dia mangataka izy mba hiaina izany fahasalamana izany ho tehirizinao ao anatin'ny fahasalamana tsara ny mpanomponao. Ireny antom-bavaka ireny dia apetrakay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amen.